Aminay amin'izao takarivo izao miditra anatin'ny tapany faharotsika anaraka an'ireo zanam-pandaharana izay efa natolotra teo fa miaraka amin'ny Francis Turbo ihany koa miarabanao. Hita fa milay tsara mihitsy le fond mangamanga ato aoriana mitovy amin'ny akanjo. Zao fa miarahaba ny Jerry. Miarabanareo namana mpiara-miasa rehetra. Miarabanareo namana mpijery rehetra. Salama toko. Ny mitenteny foana no arahantsika. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Ny édito na ny matoan-dahateny teo matoan-dahateny izy rehefa aty amin'ny haino amanjery, matoan-dahatsoratra izy rehefa any amin'ny soratra dia resaka momba ny hoe efa siketranay ihany izy tony tany aloha tany hoe enjany izy ty raha matoa dia le raha matoa efa miteny hoe tena laly izy ty raha nga tsy hita le izy fa tena efa hoe misarotra ny fiainana amin'ny ankapobeny. Eo zao anisan'ny zava-dratsy zao ny pesta efa fantapantatra ny manampahaizana ihany hoe hoavy ndray enke izy io hoe io tokoa izy ary efa samy mimakomana daholo tsika rehetrarehetra dia ny hany atao angamba zany dia ny hazavoany ihany ankoatra ny zavatra rehetrarehetra zay efa tokony ny fepetra rehetrarehetra zay efa tokony raisy zay tokony andray any zany. Eo ihany koa ny fiakarany vidim-bary henjany zany henjany zany ary za miteny amin'ny olona zay manana tomobile rehetrarehetra hoy ho anareo zay manana tomobile ka mampiasa tomobile ho antsika zany aza menimenina loatra amin'ny vidim-bary re tompoko zay 50 ariary fiakarany vidim-bary na ariary zato fiakarany vidim-bary tsy njovy ireo malagasy mpamboly azy ireo fa menimenina amin'ny mpamboly fa tsy mbola io ny tena tokony vérité de prix ny vidim-bary fa mivarotra fa tiantoka zareo fa atahoana moa fa rehefa ny vazaha mampakatra ny essence gazoil ny 50 ariary dia iny dia menimenina daholo ny olona rehetrarehetra zay zavatra zay zany dia tena anisan'ny misy azo kazaina hoe paradoxe ihany hoe rehefa ny vazaha no manao azy ohatrany tsy dia mampimenimena loatra ny olona tsy mampiasa tomobile ny tiako tenenina fa ny mampiasa tomobile moa zany mampiasa tomobile isika rehetra na dia tsy manana tomobile aza ao anatin'izany ohatra ny mpandeha taxi be mampiasa tsika mpandeha taxi be fa tsy hoe tsy mampiasa zany dia eo dia mikaikaiky hividim-bary io tena rehetrarehetra fa hividim-bary io any tena fiainana malagasy vary ny tena fiainana ka noho izany io ny tokony hampieritreritra antsika hoe mbola za manokana tsy mampaninana misotra otrina na otrina aloha io raha mbola io ihany koa nataony fisorotan'ny vidiny tsoliky tapitra iny ialana amin'izany zavatra rehetrarehetra zany satria mifamaofao be ny olona lasa efa manomboka sady mipropaganda inona ny ray ty ataony mifampimenimena daholo tsy manara-dalany manao propaganda alohan'ny fotoany pré-campagne nanomboka ihany dia manao koa nanao daholo tompoka nareo rehetrarehetra zao analazy kely tsika misy sarina lefalefan'ny cowboy akama rehetra nomeny antaratasy mihitsy bandy tsy manao facebook bandy io tsy manao internet io bandy io tira français mba misy sary ranga mba alefasoany amin'ny université any mahafinaritra ana le sary mahay sary le rivo ianarany ho an'ny namana rehetrarehetra rivo rasta rasta izy telo aza mitady ny rivo rasta nareo fa tsy rasta tsony izy zao rehetra misy sarina lefan'lery ary misy fanontaniana petraka izy tony dia sary miteny eo ary hoe alefatsika ny sary voalohany aloha raha mety anotaniny ianao zao ino zao midika zao sary zao io tsotra indrindra solona solona misy anarany io zany izy io no atao hoe solosaina solosaina io zao tokony tsotsotra be ny ahitantsika an'iny sary faharoa alefan'lery zao ino zao mandry ino zao mandry atavy sa iny zao vazaha tsindrin-taona zao miandry sipagazy iny plage tsindrin-taona sary manaraka ao zao io kosa tokony mbola hita hoe tokony hita rehetrarehetra io tsy manana ping-pong io raha ty tenisy ambony latabatra tenisy ambony latabatra tokony mbola hita hoe efa nandeha tamin'ny boky sasany koa izy io hoe gasy manaraka eo sary manaraka eo io koa tokony tsotsotra koa io hitantsika rehetrarehetra io tokony mora hita io kiraro lokomena ino zany zao tena tsy azo manao bakiraro sika manao bakiraro milay izy ka sary manaraka eo efa manomboka me sarotsarotra am'izay izy eto io zao sarotsarotra io fa vitsy ny olona nahitany io rehefa nampijereko an'le izy ty zao sarotsarotra ty
lera iny ty zao mikapoka lera sa iny ty mikapoka kesklera kasika kesklera keskelera zany keskelera zany bandisa batera zany manaraka eo efa manomboka sarotsarotro am'izay ty zao tena vitsy ny olona nahita ty tena tsisy nahita mihitsy zany ty aloha e ty zao akoho sy akoho tafy andraso ary ohatra hoe hard rock izy zany sa hoe inona anoany akoho lahy sa hoe inona akoho vavy izy zany fa akoho vavy arda zany poularde poularde riva lala ty mapo na tena marina avao ny sary nakiray farany eo kama raha tsy diso fa io ty tena tsy nisy nahity tika satria zany tsy ho diana sution izy tya tenda mena vavy tenda kavina iny misy tasomena i tasomena zay misaotra zala saotra fa tamin'izay nahitan'izy io zany mba nitsikanikany daholo zay rehetrarehetra ireny zavatra reny be dia be mandefa any Facebook nefa ko any Facebook io zany mba analanalantsika azy zany satria efa enjana tokony fiainana araka izay voalaza teo zay hitady zavatra avy tsika fotoana manaraka saotra tompoko izy ety zana-pandarana manaraka ary tsika ny ho ianao sardine atlantique lay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra tamin'ity andro ity dia oabolana mikasika ny vary no nasaina no toizan'ireo tsirairay andao jerevantsika ny mikasika izay ina mety toy izao oabolana zao hoe mitoto vary dia volana mangatsika ka tsy mety tsempoka zany hoe ahoana zao zany hoe tia volana zany dia ohatrany hoe mangatsika amin'ny andro tia volana manko efa tonga ny ririnina dia mangatsika ny andro fa tonga amin'ny fararano manome fanany akoho kely toto vary dia volana ka maka fanany akoho zany hoe mahita zavatra maheno izy misy zavatra totoy sakafo tsara zany nefa tsy hitany hoe latsako amin'ny tany tsy hisy tsy hitany ka maka fanany akoho mety hoe ny akoho eva matory dia maheno an'le feoana fanotsoloana maneno dia taitra fotsiny le akoho ny mikiropaka maheno efa zatra maheno feoana fanotsoloana dia tsy maintsy mieritreritra izy hoe misy vary paritaka nefa izy tsy mahita amin'ny alina toto vary volana maka fanany akoho mety hoe ina zao ny fanazavana zay fanavana zay ohatra tsy manana ny andro dia ohatra mitoto vary mampilendalenda zany e ahoa zay mampilendalenda zay ohatrany hoe zavatra tsy hoan'le olona nefa ampidirateraina mety ho zay le izy mitoto vary dia volana dia maka fanany akoho zany fa inona ndray dia tsy fatako koa tsy dia mba mahalala na fa rokony e akoho tsy mahay inona no mety toy an'izao oabolana izao hoe mitoto vary dia volana tena tsy fantatra ka maka fanany akoho mbola velona zay tantara inona mety ho hevitra izay zany maka fana olona zany tsy haiko za koa mbola misy zavatra mampiasa sainana dia tsy haiko tena ngona sy maheno zany sika anjanaka fa sy maheno zany ny akoho dia mankafy vary mankafy akotrim-bary ihany koa ary dia izay fitotom-bary amin'ny fotoana dia volana izay indrindra no akana fanahy azy satria mazava ny fotoana amin'io ary ny akoho mety miodiody eo dia izay indrindra no dikany raha tsorontsonona angambany tsy miodiody eo mihitsy ny akoho ao amin'tia volana izy Francis Turbo dia any an-tranony dia maheno an'ilay feoany zay zany raha azo anazavana anazy raha tsorona dikan'le oabolana dia hoe manao izay akana fanahy ny olona ohatranay izay niasa vary aloha zany dia volana ny andro ny tena tsara kokoa miasa vary mikapoka vary mamofo vary na mikapoka vary na mively vary izy daholo fomba fiteny daholo zany rehetrarehetra zany velesiny vary io fa tena manomboka amin'ny 7 ariva ka hatramin'ny 5 maraina mively vary eo foana eno ary dia isaky ny adiny ray misotro rano na pangoerany zinga vity zany rehetrarehetra zany tompoko ary hoan'ny mpanoto vary koa rehefa dia volana ny andro dia azo atao ihany koa manoto vary amin'ny andro dia volana mba hialana
tombony ihany le teny le bandy anankiray iny mangatsika ka tsy mety tsempoka raha ty mapiesina mamitsatoka le bandy teo iny fa tsy zay mihitsy nytoenika makafanany ny akoho tsy mivoaka mihitsy raha voalina ny andro ka tsy mivoaka ny akoha fa de any anatin'ny trano anatin'ny fisokony any foana izy de maheno an'le olona manoto vary izy zany de ohatra dry manoto vary re le olona dry ohatra ny te hivoaka tao izy nefa tsy afaka mivoaka tsony izy satria alina ny andro teny anglisy ny zanam-pandaharantsika manaraka anatin'ny fanadina-panjakana baccalauréat indrindratsika amin'izao fotoan'izao miompana amin'izay ary ny teny anglisy androany ireo teny tsara ho fantatra manodidina izay fanadinan'izay no entiny Rinandriamalala sy Anjarakotonorainy amintsika. Mbola faly miarabantsika rehetra indray mpanaraka tsy tapaka ny fandarana teny anglisy eto amin'ny Logité Dreaming. Christian mbola miaraka aminareo androany dia iresaka manokantsika mahakasika ny fanadinana baccalauréat. 5 amreo no lehilahy izay ahitana ny zandriny indrindra 12 taona sy zokony indrindra dia 70 taona samy hiatrika ny fanadinany eny amin'ny élément Peflo. Ny zandriny indrindra 12 taona ary ny zokony indrindra 17 taona samy miatrika ny fanadinana eny amin'ny élément Peflo. Ny zandriny indrindra 12 taona 12 taona araka ny fandarana efa hitantsika tany aloha tany 12 taona misy fomba anankiroa fa atsika miteny an'izay zavatra zay 11 years old zay ny fomba anankiray zany hoe niteneninao daholo zany na ny taona na le old miaraka aminazy 11 years old. Ny fomba faharoa afahantsika miteny an'izay koa dia hoe 11 12 fotsiny tenenina zany hoe tsy azo atao zany manapaka an'ilay izy hoe 11 years zay matetika mahadiso ny mpianatra eny an-tsekoly. Ny zandriny indrindra 12 taona. The youngest is 11. The oldest is 75 years old. Na the oldest is 75. Zay ny mahakasika an'iny. Fa manina moa ny hoe youngest. Fantatsika tsara fa superlatif ny resahana eto izany hoe ny farany zandriny dia anakiraha hoe farany zokiny dia izay ihany mahatonga an'ilay izy hoe misy EST amin'ny farany noho ny izy hoe adjectif court. Young adjectif court zany hoe asiana EST zany izy raha ohatra hoe farany tanora, farany lehibe na farany zokiny. Old adjectif court asiana EST izy raha ohatra ka superlatif. The youngest is 11 and the oldest is 75. They are all sitting for an exam at Elema Apeflo High School. Mazava ho azy fa ny mpiadina avy amin'ny fampianarana ankapobeny no betsaka indrindra raha oharina amin'ireo mpiadina avy amin'ny fampianarana teknika izay tsy misy afa-tsy 109 eo. Fampianarana ankapobeny na dikatsika koa hoe enseignement général. Ny fampianarana misy karazany telo eto amintsika. Misy ny fampianarana ankapobeny, misy ny fampianarana ara-teknika sy fiofanana arak'asa, misy ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy. Dia ho izahantsika ny andikan'ireo andian-tenyreo amin'ny teny anglisy. Ny fampianarana ankapobeny aloha dia general education. Fampianarana teknika sy fiofanana arak'asa, technical education and vocational training. Technical education and vocational training araka ny hitanao etsy amin'ny soratra etsakaiky. Ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy indray dia higher education and scientific research. No mari ministry ny fampianarana ambony ihany koa fatonisa-taona dia misy olona manaraka ireo mpiadina manana fahasembanana fahitana noho tsy mbola fanana fampianarana fitaovana ho azy ireo. The Minister of Higher Education and Scientific Research remarked that the visually impaired contestants are assisted during the exam. Andritra ireo vaninandro ny fanadinana baccalauréat ireo dia hiparitaka ny herinarosy ireo mpiasa anivy ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy ho amin'ny fanomezan-tanana sy fanampiana ary famahana olana any anivon'ireo fobe-mpanadinana. Mandritra ny vaninandro ny fanadinana baccalauréat dia miparitaka manerana nosy ny mpiasan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy
ny mpiasa dia dikatsika amin'ny hoe employees. Ny miparitaka efa hitantsika teo amin'ny fampianarana teo aloha dia ny hoe to spread. Manerana nosy all over the country. All over the country. Da raha tambaratsika zay rehetrarehetra zay dia hoe the employees of the Ministry of Higher Education and Scientific Research spread all over the country during the baccalaureate exam. Dia zay ary ny masaka natotratsika androany misaotra betsaka tompoko. Fo marqué ao teo angamba ny Francis Turbo fa nisy ny fanamarena tokony natao tamin'ny fomba fanoratra. Justifikely de mort. Justifikely de mort iarana tsiny amin'izay. Zany ohatra ny tadidiko teo zao le 11 years war. Izay lasa izy le izy nefa years. Raha tsy diso hafa dia ia mazava zegny. Mazava koa nakoragniny teo Nanaraka ny zanam-pandarana manarakitsika dia ny insolite. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fetiny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Na any Paris, any Frantsa raha zareo dia be ny olona izay manao maloto mivalan-drano, manao ny malotony zany eny andalana. Arak'izany dia nahita hevitra hafa indray ary ny ben'ny tanana ny Paris mba hanakanana sy hanentanana ny olona tsy hanao izany. Ny alalan'ny horonan-tsary izay misaotra ireo tsy manao maloto ary mitantara ireo ratsy ateraky ny fanaovana maloto etsy sy roa. Horonan-tsary izay tsy nakasitrahan'ny mponina tao Paris satria lazain'izy ireo fa maika aza misarika ny olona hanao maloto ny sangisangy raha iketin'ilay horonan-tsary. Car aujourd'hui dans Paris fait du bruit. C'est vrai, oui. Oui, oui. Ça ne sent pas le pipi. Horonan-tsary iray entina hanentanana ny mponina ao Paris tsy hanao maloto eny an-dalambe na tsy hanao maloto any amin'ny toerana tsy voatokana hanaovana izany no naseho teto. Mitondra ny lohateny hoe pas pipi dans Paris ny horonan-tsary. Je dis merci, un grand et sincère merci à ceux qui ne font pas pipi. Pipi dans Paris, pas pipi dans Paris. Anne Hidalgo ben'ny tananao Paris no nanana finiavana nanao ity horonan-tsary hafakely ity. 500,000 € navaly etsy 20 tapitrisa ny vola lany tamin'ity horonan-tsary ity fotsiny. Sokajiana ireo mpanolotra ny tanàna ao Paris fa isan'ny tetikasa fanentanana ny olona izay tsotra indrindra natao nefa tena nandaniam-bola be ity tetikasa iray ity. Ireo youtubers sy ireo mpanao antsikana malaza tany an-toerana no mihira sy manao fihetsiketsehana sy fihetsika somary hafakely anatin'ity horonan-tsary ity. Isan'ny hafatra lehibe voiziny horonan-tsary ny hoe olona tsy mendrika no manao maloto etsy sy roa ka tokony hitsahatra sy tsy atao ao Paris intsony izany. Qui sont ces hommes qui devant un muret tout sec ne descendent pas leur braguette directe. Ils savent bien que ça ne sera pas lavé cette nuit, car les éboueurs ne sont pas des dames pipi. Efatra minitra no faharetan'ny horonan-tsary. Ny faran'ny herinandro teo izany no niparitaka eran'ny Paris izao tontolo izao satria dia afaka mahita izany ny rehetra amin'ny alalan'ny YouTube. Anatin'ny horonan-tsary rahateo dia mampiseho ireo ratsy ateraky ny maloto eny an-dalana. Misy fisaorana ho an'ireo izay misafidy tsy hanao maloto ihany koa anefa. Traverser un tunnel sans arrêt, s'appuyer sur un mur sans pleurer, ramasser son cahier qui vient tomber, t'embrasser sans me demander. C'est toi ou c'est la rue qui sent comme ça? Ça sort devant le lycée à la récré, ramasser une fleur sans s'inquiéter, dessiner une marelle sans galérer, jouer au billes sur le pavé, faire tomber son marché sans gâcher, flâner dans les ruelles sans
boucher le nez. Laisser traîner le tout sans paniquer. Faire du yoga sur le pavé. Mandizany eniny tsy mahery ireo olona efa nahita ny horonan-tsary ary betsaka ny manakiana izany any an-toerana. Misy mihitsy ireo olona ao Paris izay milaza fa nafanentanina ny olona tsy hanao maloto aza ny horonan-tsary dia toa mifanohitra amin'izay nefa no tsapan'ireo mijery ny horonan-tsary. Je dis merci, un grand et sincère merci, à ceux qui ne font pas pipi. Pipi dans Paris, pas pipi dans Paris. Je dis merci, un grand et sincère merci, à ceux qui ne font pas pipi. Pipi dans Paris, pas pipi dans Paris. Ratsy tena maro za aloha naty angamba za tsy frantsay angamba fa tsy ao anatin'le karazan-kira rehetra tsy de tiako le hira aloha indrindra fa ny feony moa zany tonony eo ihany fa raha metritra le vola lany tam'le izy meo any na eny apahatelon'iny fotsiny avy tana mbola tsara lavitra no iny mihitsy fa izao ny fanamariana fotsiny ipari tena mikaikaiky amin'ny loto io ny antony efitsika menakavo no any fa tsy de le frantsay loatra reny tsonina fa olona avy any ivelany Frantsa ny akabeazany ao Paris ao satria reny efa zatra an'izay zavatra zay. Ny zana-fandarana farany ary sy ny météo. Ny mety ho toetr'andro ho an'ny alarobia fa 7 ny volana septambra no rahantsika ary raha ny faritry Diana sy any Sava no jerentsika voalohany dia isy ny orana izay vinavinaina amin'ireo faritra ireo ny maraina ary ny tolakandro kosa dia izay orana izay ihany koa no mbola ho vinavinaina amin'ireo toerana ireo raha ny amin'ny faritry Boeny, Sofia, Melaky, Facebook dia isy ny raona izay zavona ny azavotany aloha ny maraina raha ny Facebook ohatran'izany fa ny tolakandro kosa no isy ny andro tsara izany ny any amin'ny faritra Atsinanana, ny Analanjorofo ary ny any Alaotra Mangoro dia zavona na koa zavotany no hibahana ny amin'ny faritra iny isany koa ny orana izay vinavinaina any Analanjorofo any Toamasina ihany koa any amin'ny faritra Atsinanana dia izay orana izay ihany koa no vinavinaina Bonglava, Nalamanga, Itasy ary Vakinakaratra kosa indray dia io tsara ny andro maina aloha amin'ny ankapobeny ifandimby ny raona sy ny masoandro raha idina dia amin'ny tapany atsimotsimony aloha mahazo niny faritry Vatovavy atsimo Atsinanana iny dia isy ihany koa ny orana izay vinavinaina ary ny zavona nazavotany ihany koa no vinavinaina amin'iny Atsinanana sy Vatovavy ary ho maina amin'ny faritra sisa eny hatrany amin'ny faritra atsimo hatrany Menabe, Androy, Atsimo Andrefana mazava ho azy ary Anosy. Mamarana fotoantsika Francis Turbo. Efa mafana tokoa ny andro aloha zany ka dia arotana ihany aloha ny filazana toe-javatra voajanahary anankiray tsy resaka toetrandro izy ity fa resaka toe-tany ary dia voamarina zany zao fa nisy tokoa le horohorontany tamin'ny maraina voamarina zareo avy eo ny Oga fa 4.7 tamin'ny maro-pandrakesany Richter ny fihetsiky ny tany teto Antananarivo teto ary tamin'ny enin'ora sasany teo eo le izy fa be dia be ny olana eno fa ho anay izay efa teny an-dalana zany tsy naino tao anaty fiara tsy naino le izy fa ny olana tany an-trano sy ny efa tany anaty trano dia naino le izy daholo zavatra somary nahagaga dia tato avaratra Antananarivo tato le izy no seho avaratra Antananarivo tato amin'ny faritra mangamanga sy zorozorobe ny zavatra iny avaratra ato avaratra Atsinanana tato zay tsy dia piseho loatra satria hatramin'izay raha ohatra ka nisy horohorontany dia ato atsimo andrefana Antananarivo ato misy ny horohorontany amin'ny faritra Itasy iny satria volkanika iny Vakinakaratra iny fa ity ohatra ny hafahafa kely ity fa 4.7 aloha ny lizy na izana tsany azy fa dia misaora any Zanahary fa mbola aizy zany any ho any amin'ny 7, 8 maro-pandrefesana Richter ay le nietsika teto tamin'ny volana janvier iny mony 9 mahery kely teo izy iny nefa nampivovitra antsika mianakavy iny fa dia misaora ny Zanahary ary dia mirarea soa ho an'ny fiainantsika ho zanak'olombelontsika indrindra fa tsika malagasy mirary soa antsika rehetra tompoko veloma tompoko eny ary amin'ny zoma indray isika vao miona aminao Francis miaona eto foana tsika rehefa te iona iny dia miaona eo veloma ary tsika mitoy ny fotoana eto amin'ny Dreamina raha piso indray kosa no iaonantsika eto amin'ny JT.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Nanolotra anao teo ny Logité. Omano ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair, stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Nanolotra anao teo ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany Logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.